toerana izay ny fanomezantsika ty andray androany. Mino aho fa salama tsara daholo tsika rehetra, miarahaba tompoko. Manahoana ozy Jason? Tsy fantatro hoe maheno amin'ny teny gasy ve nareo raha ohatra mampiasa an'ilay traduction, satria ty androany ty dia natao manokana ho an'ny famille malagasy ozy ny anaovanay anazy eto amin'ny AFM, satria efa nisy programme tankeo tamaraina na amin'ny tenin'ny créole dia amin'izao amin'ny fiteny malagasy. Manahoana tompoko? Mamerina fiarahabanantsika rehetra. Dia manahoana feo? Manahoana sary? Afaka soratanareo ve azafady? Mba afaka misy manoratra kely ve azafady hoe mety ve ny feo? Mety ve ny sary? Misaotra tompoko. Bonjour Acha. Mba mangataka an'le olona mahay miteny gasy ao azafady, mba afaka manoratra kely ve nareo? Hoe ahoana tsara moa izy ty? Lisa, bonjour. Est-ce qu'ils autres comprennent moi là, vous autres? Parce qu'il me cause un malgache là. C'est Marilyn de l'Italie. Bonjour. Joe, tu peux comprendre malgache ou ça tu peux comprendre créole s'il te plaît? Merci. Rehefa mahazo tsara daholo zany tsika rehetra, angamba le traduction miasa dia raina ny tompo voninahitra ho an'Andriamanitra. Ty fotoana nomezantsika androany ty, ty fotoana fanomezantsika androany ty, dia natao indrindra iresahana indray ny momba ny hafatr'Andriamanitra izay hoentina amintsika amin'ity androany ty. Dia nampitondrana ny lohateny hoe ny herin'Andriamanitra izay miasa manan-kery eo amin'ny fiainantsika, izany hoe ny tenin'Andriamanitra izay aloky ny vavantsika dia manana hery, ary io hery io no anova ny fiainantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Jason, tsy afaka mihira amin'ny teny malagasy satria tsy manana mpitendry. Raha teo ianao zao dia afaka nitendry sady nihira amin'ny manaraka rehefa any am-piangonana antsika manao misimisy. Fa amin'izao aloha aleo tsy mihira amin'ny teny malagasy. Ndao tsika hivavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy tompo malalanay io, misaotra anao zahay. Mankasitraka anao zahay amin'ity fotoana izay nomenao anay ity, ahafahanay indray miombona am-bavaka, miombona ara-po ara-tsaina amin'ny havana matsakaizanay, tsy ny eto Maurice ihany fa ny any Madagasikara, ny any Italie, ny any Frantsa, ny any La Réunion, sy izay rehetra tompo nampitoeranao anay tsirairay avy reto. Dia misaotra anao zahay satria ianao no tompo sy mpanjakanay, dia ianao no derainay sy ankalazanay, dia ianao no itokisanay, ianao no antenainay fa hiteny aminay tsirairay avy reto, satria ny fanahinay tompo mila mandre. Dia izay rehetra lazainao ane dia mahasoa, satria ianao lay tsara, ianao lay mahasoa, sady mpanao ny tsara, sady mpanao izay mahasoa anay. Dia voninahitra ho anao dia ho anao dia ho anao rery ihany. Dia mitarehy an-dalana fanahy masinao, izay rehetra tsy avy aminao dia didinay
sy manan-kery eto amin'ity fotoana ity androany amin'ny anaran'i Jesosy. Fanahy masonao, manasanao zahay hitoetra manan-kery eto amin'ity toerana ity, hitoetra amin'ny seza fiandriananao eto amin'ity fotoana ity, hitoetra manan-kery amin'ny seza fiandriananao atao-ponay tsirairay avy, dia hitoetra manan-kery eo amin'ilay seza fiandriananao eo amin'ny fiainanay andavanandro. Amin'ny anaran'i Jesosy nanaovanay izany vavaka izany. Misaotra Tompo. Amen. Amen. Sœur Barati, Sœur Chamila, bonjour. Araka ny efa nampanantenainantsika, ny teny izay ho resahantsika androany, dia hitantsika ao amin'ny Isaia 5:5. Isaia 5:5. Iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy. Tia Baiboly amin'ny teny malagasy. Fa afaka jerenareo ihany. Isaia 5:5, andininy fa 1:12 dia milaza amintsika hoe vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. 2 minitra kely vetivety azafady. Sœur Anita, bonjour. Araka ny efa fantatrareo moa ry havana, dia voalohany aho zao manao an'ity live ity, dia hitanareo ihany, azonareo an-tsaina hoe zavatra vao manomboka izany raha mbola tsy manana expérience sika, dia hafa kokoa. Satria tsika zatra mahita ny samy, dia samy mahoaka fotsiny efa satria izy efa zatra. Fa nazanona tsy izany, Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, dia za koa ao amin'ny Kristy mahefa ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, vakitsika ary. Atombokantsika mandomboka amin'ny 10:10, Isaia 5:5, 10:10 ka hatramin'ny 1:12, milaza hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Fa toy ny ranon'orana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra, ka tsy miverina any raha tsy efa mahavonto ny tany, ka mampaniry sy mampavoaka azy, mba toy izany mba hahatonga vo ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana, dia ho tahaka izany ny teniko izay aloky ny vavako. Tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa mahatateraka izay sitrako, ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Aversika indray amin'ny anaran'i Jesosy. Fa toy ny ranon'orana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra, ka tsy miverina any raha tsy efa mahavonto ny tany, ka mampaniry sy mampavoaka azy, dia ahatonga vo ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana, dia ho tahaka izany ihany koa ny teniko, hoy Jehovah. Teniko izay aloky ny vavako, tsy hiverina foana ny amiko raha tsy efa mahatateraka izay sitrako, ary ambinina amin'izay nampanantenako azy. Amen. Mahery ny tenin'Andriamanitra, tsara ny tenin'Andriamanitra, ary ny tenin'Andriamanitra dia hiteniny amintsika amin'izao fotoana izao. Jerentsika anie manaraka izany ao amin'ny Romanina 5:9. Romanina 5:9, 2:9. Romanina 5:9, 2:9. Efa mahita ve nareo satria efa haiko tsenjery le izy. Ary anisan'ny teny farak'izay tiako indrindra, teny farak'izay mampahery ahy indrindra ato anatin'ity Baiboly ity, ato anatin'ity tenin'Andriamanitra ity, izay manomboka amin'ny Genesis mandra-pahatonga any amin'ny Apokalipsy, misy boky 4:30. Mahafinaritra be daholo izay lazainy, manan-kery daholo izay lazainy. Fa ny tiako indrindra hoy dia ny Romanina 5:9, 2:9, satria io milaza hoe amin'ny anaran'i Jesosy, ny fanahyn'Andriamanitra manambara amin'ny fanahintsika
fa zanak'Andriamanitra isika. Fanahy masina manambara amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Raha ohatra ka jerentsika tsara, ny tenin'Andriamanitra tsy miteny hoe fanahin'Andriamanitra manambara amintsika. Fanahin'Andriamanitra milaza amintsika, fa lazainy hoe fanahin'Andriamanitra manambara amin'ny fanahintsika. Tsy manambara amin'ny sofintsika fotsiny, fa manambara amin'ny fanahintsika. Fa zanak'Andriamanitra isika. Zany hoe mila mahare ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Fantaniana, mahare ve ny fanahinao fa zanak'Andriamanitra ianao. Aleo ajantsika amin'izao iverenantsika izay fantaniana izay rehefa avy eo. Ninona valiny tsy maninona mihitsy fa mbola iverenantsika izay. Dia tiako lazaina eto aloha ho an'izay manana fantaniana. Afaka soratanareo eo amin'ny commentaire eo hoe inona ilay fantaniana raha ohatra ka tianareo hovaliako mivantana eo. Fa raha ohatra ka hoe tianareo hovaliako manokana dia afaka atao amin'ny MP ihany koa. Dia hovaliako amin'ny fotoana mahamety izany ao aorianan'ity fotoanantsika ity, na hoe rehefa manaraka mihitsy ny fanao fotoantsika dia hifampizara bebe kokoa mikasika an'izay fantaniana manitikitika tianao apetraka. Misaotra tompoko, mankasitraka tompoko. Ny lazaintsika teo dia ny fanahin'Andriamanitra miteny amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. Ny fiainana maha-kristianantsika ry havana dia afaka ampitana amin'ny fiainan'ny zanak'Israely. Zany hoe misy toerana nahatonga antsika ho lasa nisy toerana, nisy fotoana sika rehetra tahaka ny zanak'Israely dia voageza. Zareo moa voageza amin'ny Farao, fa tsika voageza amin'ny fahotana. Dia ny mpanjakan'zareo tamin'izany fotoana izany tany Egypta, Farao, izay nangeja azy tamin'izany fotoana izany. Ary tamin'ny fotoana taloha koa, na mety hoe ho an'ny sasany amintsika amin'izao fotoana izao, dia mbola eo anatin'ny fangejana izy. Dia ilay mpangeza tiako tenena eto dia Satana sy ny forongony. Fa za sy ny sasany amintsika efa afaka tamin'izay fotoana izay. Dia ny tiako tenena hoe raha ohatra ka ohatranay efa nanomboka ny dia ho any amin'ny tany fampanantenana izay nampanantenain'ny Tompo antsika, fiainana mandrakizay fiainana be dia be. Satria efa lazain'i Jesosy tamin'ny Jaona 10:10 dia nilaza amintsika izy hoe indro tonga mba hanana ny fiainana sady hanana ny be dia be. Zany hoe Jesosy tonga nafaka antsika ho afaka amin'ny fangejan'ny Satana fotsiny, fa izy ihany koa tonga nomentsika fiainana sady hanomentsika fiainana be dia be. Dia verina any amin'ny tantaran'ny zanak'Israely tsika. Nampiasa hery be dia be ny Tompo mba hanafaka an'izy ireo. Nampiseho fahagagana maro tamin'ny Farao izy. Zany hoe Mosesy moa nampiasainy tamin'izany fotoana izany. Fa tsy navelan'ny Farao handeha mihitsy nefa ny zanak'Israely. Efa namerimberina foana Mosesy. Lazain'i Jehovah Andriamanitra hoe avelao ny zanak'Israely andeha hanompo aho. Fa tsy navelan'ny Satana izy tamin'izay, tsy navelan'ny Farao izy tamin'izay azafady. Mandrapa nahatonga ny Tompo hoe asiana alatsa-drano zanak'ondry dia apetraka eo amin'ny tolam-baravarana ny ran'ilay zanak'ondry. Zanak'ondry tena zanak'ondry io, fa amin'ny maha-kristianantsika dia tsy zanak'ondry nampiasain'Andriamanitra. Zanak'ondry, ohatran'ilay zanak'ondry manao maimay ireny, fa ilay zanak'ondrin'Andriamanitra izay tsy manan-kilema, Jesosy Kristy io. Nanavotra antsika, nanolotra ny ainy teo amin'ny hazofijaliana, nandatsaka ny rano teo amin'ny hazofijaliana mba hahatonga
mba hahatonga anao, mba hahatonga atsika rehetra ho afaka mifanadevozan'ny Satana ary ho tonga any amin'ny fiainana mandrakizay izay tany fampanantenana na mpanantenan'ny Tompo antsika. Dia hitantsika araka izany, izaho efa nanao expérience, ianao ihany koa. Fa raha ohatra ka tamin'izany fotoana izany mahafinaritra be dia raina ny Tompo, aleloia, aleloia, aleloia. Dia nisy fotoana zareo zanak'Israely io, fotoana vitsivitsy monja tao aorianan'izay dia efa tonga ny fakapanahy, tonga ny fitsapana teo amin'ny ranomasina mena. Dia tsika ihany koa, indraindray tsika mandalo fitsapana, tsy voatery hoe ranomasina mena ny antsika fa aretina ohatra. Fa nisaorana ny Tompo ny amin'ny fahalehibiazana, nisaorana ny Tompo ny amin'ny fitiavana, nisaorana ny Tompo ny amin'ny fitarihany, dia izy manana ny teniny izay ampiasainy amintsika. Rehefa ohatra ka te hanova zavatra eo amin'ny fiainantsika ny Tompo, dia ny teny no ampiasainy. Raha tsaroantsika tamin'ny Andriamanitra nahary an'izao tontolo izao, dia nisy fitaovana nampiasainy tamin'izany. Inona hozy izy ianao? Inona ny fitaovana nampiasan'Andriamanitra nahariana an'izao tontolo izao? Mazava ho azy, izay voalazanao izay mihitsy. Ny teniny. Genesis toko voalohany 9:7. Nilaza Andriamanitra hoe misy mazava, dia nisy mazava. Eo amin'ny 9:9 dia nilaza ihany koa ny Tompo misy dia nisy. Eo amin'ny 9:7, eo amin'ny 1:12 dia nilaza Andriamanitra hoe aoka ho teboteboka. Dia rahantsika mahita fa nisy izany. Mandra-batongany Genesis 2, vitan'Andriamanitra nahary an'izao tontolo izao. Averintsika indray, inona nampiasainy tamin'izany? Ny teniny. Tsaroantsika eto satria ampatsiahivoko, anao ampatsiahivoko amin'izao fotoana izao, fa ny tenin'Andriamanitra dia mahery, tenin'Andriamanitra dia manam-pahefana, tenin'Andriamanitra afaka manova zavatra. Izay indrindra no nampahatonga anahy nanao an'ilay lohateny ity mesazintsika ity androany ho ny tenin'Andriamanitra izay aloky ny vavantsika dia manan-kery hanova ny fiainantsika. Tamin'ny Genesis, Exodus azafady sy Genesis, fa Exodus teo amin'ny ranomasina mena. Exodus toko 4:12 manomboka amin'ny 9:7 hatramin'ny 1:12. Vakitsika aingana dia aingana amin'ny anaran'i Jesosy. Na hoe raha tsy manam-potoana mankina anazy ary tsika tsy manina fa afaka vakinareo any an-trano. Raha izy fotsiny Exodus toko 4:12 manomboka amin'ny 9:7 ka hatramin'ny 1:12. Eo ny ahitantsika fa nanomboka nanenjika ny zanak'Israely ny Egyptianina. Ary rehefa nahita izany ny zanak'Israely dia natahotra izy, raiky tahotra indrindra izy. Dia inona nataony? Nitomany tamin'i Jehovah izy, nitaraina tamin'i Jehovah izy. Ary ankoatran'ilay nitaraina amin'i Jehovah dia zavatra izay fanaontsika matetika ihany koa. Menomenona, mitady hoe iza no metsiny. Dia ny zareo moa tamin'izany fotoana izany Mosesy no mentsiny. Fa soa ihany fa mahefa ny zavatr'Andriamanitra, mahefa ny zavatra rehetra Andriamanitra araka ny fahaveriko foana dia nampiasa ny teny izy. Andriamanitra miteny tamin'ny fanahy Mosesy hoe inona natao. Dia rehefa mare ny fanahy Mosesy dia miteny ny vavany. Izany hoe izay reny fanahy Mosesy no lazainy ny vavany, dia izany no mampatonga zava-mahagaga, izany no ahitantsika zava-mahagaga.
dia efa nanoro-hevitra azy moa Andriamanitra tamin'izany fotoana zany hoe atsangano ambony ny tenao. Satria izy nanaiky, satria izy nankatoa ny ten'Andriamanitra dia nahita ny voka-tsoa azo avy amin'ny fahenoana sy ny fitenenana ary ny fanekena sy fankatoavana ny ten'Andriamanitra. Nivony ranomasina mena dia afaka nandeha tahaka ny tamin'ny tany maina ny zanak'Israely. Tsy izany ihany fa rehefa afaka tonga tary ampita-tary zanak'Israely dia nakaton'Andriamanitra ny ranomasina mena dia hita maso, hita poko, hita pirenena tamin'izay fa miforongony ny miaramila ny Farao rehetra dia rakotra maty tao anaty rano daholo ary tsy afaka nanao na inona na inona, tsy afaka nanao na inona na inona tamin'ny taranak'Israely. Dia raina ny Tompo, aleloia. Tamin'ny fotoana koa nampahatonga antsika nandalo toe-javatra sarotra, ohatra ilay niteneniko teo hoe nararitsika dia efa somary very-hevitra ihany hoe dia inona izany natao, ohatrany hoe tsy manana fanantenana. Nefany rehefa nandreny fanahintsika, miteny fanahy masina dia mandreny fanahintsika. Izay hitantsika ao amin'ny Isaia 5:30, eo amin'ny 5 eo dia milaza hoe fa nidia-kapoka taminy, izany hoe nidia-kapoka tamin'i Jesosy manasitrana ny rofoko rehetra. Dia mety hoe tena misy aretina tsy hitan'ny dokotera izay atao. Expérience za manokana io dia lazaiko aminareo. Nisy fotoana tena narary mafy tokoa, very-hevitra daholo ny olona rehetrarehetra, kanefa very-hevitra koa za manokana. Fa rehefa nandreny fanahiko hoe nidia-kapoka tamin'i Jesosy ny manasitrana ny rofoko rehetra dia tsy maninona manomboka eto dia ny zava-misy ny feon'ny devoly milaza amin'ny fanahiko hoe jereo ange marary mafy anie ianao, jereo ange tsy hita ange izay ataon'ny dokotera, jereo ange fanafody ohatrany tsy miasa, jereo anie fa mandeha ny fotoana, jereo anie fa miakely ny herinao dia izany rehetrarehetra izany lazainy ato fa toeriko amin'ny anaran'i Jesosy. Mangina ianao Satana amin'ny anaran'i Jesosy, mangina ianao fa ny fanahiko efa nandre hoe nidia-kapoka tamin'i Jesosy Tompo malalako no efa nanasitrana ny rofoko rehetra. Dia mazava ho azy hatramin'izao tsika miteny izao dia mbola eto velona soamantsara, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Dia raina ny Tompo, amen. Dia tahaka izany koa mitohy ihany ny tantara, hitantsika fa mahita zavatra imenomenomana foana rehefa nandeha dia menomenona koa zareo satria hoe zay leobe, zay te hihinan-kena, zay te hihinan-kena, zay te hihinan-kena. Dia inona natao Mosesy? Lasa miaino an'Andriamanitra izy. Tompo, inona natao? Inona ny vahaolana? Inona ny toromarika izay omenao dia ho lazaiko ary hampatonga anay ahita vahaolana amin'izao fotoana izao. Dia hitantsika ry havana fa nandritra ny 9 taona dia tsy nitsahatra mihitsy ny Tompo. Arak'izay efa nampanantenainy, indro momba sy hitahy ianao. Dia izany tokoa natao nandritra ny 9 taona, momba sy nitahy Mosesy izy, momba sy nitahy ny zanak'Israely izy. Raha ohatra ka te hiala tamin'ny, raha ohatra ka nanenjika azy, averiko indray, raha ohatra ka nanenjika azy ny miaramila ny Farao dia nahita vahaolana ny Tompo, nampiasainy ny teny, nasainy teny Moizy dia vokatra izany nisy ranomasina mena dia maty tanteraka, maty tao daholo ny miaramila ny Farao ary tsy afaka nanenjika ny zanak'Israely. Raha ohatra ka tsy nanana rano fisotro ny vahoakan'Andriamanitra dia nanome vahaolana, indroa ny Tompo nanome vahaolana tamin'ny voalohany lazainy amin'ny Mosesy hoe domidomy amin'ny tehanao io, domy indroa dia afaka sotroina io rano. Tamin'ny fotoana manaraka
fitehana tsony nampiasaina fa ny tenen'Andriamanitra hoe mitenenina Mosesy iresao io loharano io dia ho azonao zany. Mila miteny fotsiny ianao dia isy loharano miboboka eo. Dia izay nataony. Dia tamin'ny manaraka koa rehefa ohatra ka mila hena ny zanak'Israely dia nanome Andriamanitra, nanome mamy izy dia nanome papelika. Le hena antsoina amin'ny teny hoe papelika ny antsointsika anazy amin'ny teny malagasy. Dia tahaka izany ihany koa rehefa ohatra tonga ny fotoana andehanan zareo miampita ny Jordana, ho antsika malagasy izay efa nahita ny renoranon'ny kopa, hitanareo azonareo an-tsaina hoe ohatry ny ahoana ny renoranon'ny kopa rehefa tondraka, na hoe ho antsika avy any Majunga, ohatry ny ahoana ny renoranon'ny Betsiboka rehefa tondraka tena oka fotsiny. Fa ny tompo ndraindray manao zavatra izay tsy takatry ny saintsika, manao zavatra mahagaga. Inona no lazain'ny tompo tamin'ny Josua izay afaka jerentsika ao amin'ny Josua 3:3 manomboka amin'ny 5 hatramin'ny 9. Eo dia toromarika nomen'Andriamanitra hoe mila misanctifier, mila miomana ny zanak'Israely fa hiampita ny Jordana. Dia ao amin'ny Josua 3:9 ny tompo manome toromarika hoe ny mpihira fiderana ireo tompona andraikitra, tsy miaramila koa ireo tompona andraikitra amin'ny fiderana, fisoronana no andeha mialoha. Dia rehefa ohatra ozy ny tompo hoe rehefa ravakitsika dia hitatsika fa mbola tena tondraka tanteraka mihitsy ny loharanon'ny Jordana tamin'izany fotoana izany, kanefa rehefa naheno fanahin'ny Josua ka ny tenin'ny vava nanome toromarika andreo mpanompon'Andriamanitra, nanome toromarika ny zanak'Israely, dia mankatoy zareo dia manaiky zareo, na dia tondraka iny ary ny rano dia tsy maninona mihitsy izy fa nentiny ihany ny Ark of the Covenant hozy izy ny fiteny amin'ny teny anglisy, dia nentiny ny altaran'ny fisoronana. Dia rehefa napiditra ny tongony teo izy dia hitatsika araka izany fa niaritra le rano dia afaka niampita tamin'ny tany maina tahaka ny tamin'ny ranomasina mena ihany koa ny zanak'Israely. Tahaka izany koa tsika ry havana. Raha ohatra hoe za manokana zao tany Madirovalo anteraka, dia avy eo rehefa maty ny dadanay dia mifindra tany Majunga, dia rehefa afaka baka dia lasa nianatra tany Antananarivo, dia avy eo indray nakaty Maurice, dia avy eo indray nakany Afrika Atsimo, dia avy eo indray verina aty Maurice. Tiako tenenina hoe mandroso ny dia rehefa miaraka amin'Andriamanitra tsika dia tsy mijanona eo amin'ny toerana iray fa mandroso. Dia ny tanjona moa izany dia ho tonga any amin'ilay teny tany nampanantenana izay nampanantenan'ny tompo antsika. Fa moramora kokoa ny dia raha ohatra ka manaiky tsika. Hitanareo ny fahavoazan'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany, dia raha ohatra ka tokony hiain'ny tenin'Andriamanitra izy, satria nisy fampanantenana be dia be ange nomen'Andriamanitra. Andriamanitra mahatoky amin'ny teniny ary tsy mivadika izy n'inona lazainy. Za afaka miteny aminao fa tena marina tokoa izany. Ianao koa izay mihaino anahy io dia mahafantatra fa marina izany, satria
araka nefa lazaiko teo efa nisy fotoana nandalo zavatsarotra maro tsika fa rehefa misy zavatra sarotra lalovantsika dia manana vahaolana foana Andriamanitra, manana torohevitra foana Andriamanitra, manana toromarika foana Andriamanitra. Dia mazava ho azy mitantana momba sy mitantana antsika foana Andriamanitra. Dia mazava ho azy tonga amin'ny toerana izay nanirahany antsika isika. Raha nampanantena izy tamin'ny voalohany hoe ianao Mosesy mandehana alay ho zanak'Israely dia afaka 7 taona ny vokatra izany tenin'Andriamanitra izany dia tonga tany amin'ny tany nampanantenana tokoa ny zanak'Israely. Ny tany nampanantenana izay tondra dronono sy tantely. Araka nefa lazaintsika tamin'ny voalohany teo ny tenin'Andriamanitra dia tsy hiverina foana ny aminy raha tsy efa mahatanteraka izay nanirahany azy. Tamin'ny voalohany raha niantso anahy izy, raha niantso anao felana dia nilaza taminao izy hoe ianao dia zanako. Raha nilaza tamin'ny fanahinao izy hoe tanjona zanak'Andriamanitra ianao. Raha amin'ny fanahy masina nilaza tamin'ny felana tamin'izany fotoana izany hoe felana zanak'Andriamanitra ianao. Dia naheno izany ny fanahintsika dia mamerina amin'ny tenintsika isika hoe fanan'Andriamanitra manambara ny fanahiko fa zanak'Andriamanitra. Dia zanako sy ny asan'ny tanako hozy ny tompo dia aoko ao adidiko ihany. Tsy mahagaga raha ohatra ka io felana tahian'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra, ambinina amin'ny zavatra rehetra ary lohany fa tsy ho rambony dia raina ny tompo. Andriamanitra koa ry havana dia manana planina tsy ho an'ny felana ihany, tsy ho an'ny tanjona ihany fa ho anao izay mijery ahy io koa. Hitantsika izany ao amin'ny Jeremia. Jeremia 7:20 ny 1:20. Tenin'Andriamanitra tsy miova satria Andriamanitra tsy miova. Raha niteny taminao izy hoe za manana planina ho anao, za manana ny hevitra hiverako ianao dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza, hanananao fiainana sady hanananao be dia be. Araka ny lazain'ny Jauna 2:10. Bonjour Jean-Noël. Tahaka ny lazainy tamin'ny zanak'Israely tamin'izany fotoana izany, nampanantena izy fa hitondra ny zareo hiala avy ao Egipta ary hametraka ny zareo ery amin'ny tany fampanantenana. Dia tahaka izany ihany koa no ataony amiko, ho ataony aminao. Satria izy manana ny hevitra hiverany anareo. Izy lay mpahary anao, lay mpahary lay nahary an'izao tontolo izao, lay nanomana fiainana ao antsika sy anao. Dia izy mahatoky ary ny teniny ho tanteraka, ny teniny tsy hiverina foana any aminy raha tsy efa mahatanteraka izany nanirahana azy. Ny ilaina fotsiny dia mianatra isika ny ankabeazan'ireo olona ireo izay lehibe tamin'izany fotoana izany dia maty tany amin'ny tany ay izy, tsy tonga tany amin'ny tany nampanantenana satria ny fanahiny au lieu de miaino ny fanahin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra izay lazain'Andriamanitra dia izy naleony niaino amin'ny teniny izay lazainy devoly. Tsara ho mariantsika eto ary tokony ho tadidintsika foana ry havana fa Andriamanitra dia marina. Ny fanahin'Andriamanitra dia antsoina ihany koa hoe fanahy fahamarinana ao amin'ny Baiboly. Ary hitantsika fa ny tenin'Andriamanitra koa raha mamaky ao amin'ny Jauna dia milaza mihitsy izy hoe le devoly fahavalontsika dia antsoina ihany koa hoe mpandainga sady ren'lainga. Izany hoe izao ry havana, maninona moa tsika indraindray alaim-panahy
maninona moa zanak'Israely ny aino any lazelazainy devoly na ny aino ny teniny satria izy dia mpandainga ao a raha ohatra hoe lazaina amin'ny fitenitsika andavanandro amin'izao fotoana zao ny fanahin'Andriamanitra dia fanahy fahamarinana izy dia manam-pahaizana izy dia manana fahaizana manokana ary manana diplôma antsoina hoe fahamarinana etsy ankilany kosa lay devoly izay antsointsika hoe mpandainga sady rain'lainga izy koa dia manana fahaizana manokana anankiroany azy manana diplôma izy antsoina hoe lainga ary manana diplôma fanondroana izy antsoina hoe fitaka tentsika malagasy manao hoe marina mitavozavoza hony resiny lainga tsara lahatra ny tentsika malagasy ihany koa izay nilazainy tolo manao hoe ny teny hono rafohy mananelatra satria Andriamanitra dia fanahy Andriamanitra dia fahamarinana Andriamanitra tsara sady mpanao ny tsara dia milaza fotsiny izy zay marina miteny amin'ny fanahintsika izy zay marina fa zava-misy anefa ry havana ilay fahavalo le devoly fahavalontsika dia izy ratsy toetra izy koa manana tarigetra zay lazainy jaune toko 10 andininy 10 tapany voalohany izy tonga mba hangalatra izy tonga mba hampisy vonon'olona dia izy tonga mba handringana andray ohatra tsika momba an'izany mangalatra mamono ary mandringana tadidinareo Jodasy izy no ohatra tsara indrindra afaka jerentsika ny devoly ry havana dia tsy tahaka an'Andriamanitra aloha tiako marihana eto satria Andriamanitra mahary rehefa miteny Andriamanitra dia misy zavatra miseho misy vokany io ary hitapoky hitam-pirenena zany valiteny zany fa ny devoly izy tsy afaka manao na inona na inona izy mandainga fotsiny ny asany dia ny olona no ampiasainy atateraka ny toetra ny teti-dratsiny ny teti-dratsiny averiko indray mangalatra mamono ary mandringana ary izy mampiasa olona satria izy manokana amin'ny mahadevoly azy dia tsy afaka tsy manan-kery izy hamono an Jesosy fa Jodasy nampiasainy ireo fariseo nampiasainy tamin'izany fotoana zany nampiasainy Pônsy Pilato nampiasainy tamin'izany fotoana zany voalohany hoy izy mantsy an Jodasy fa Jodasy rery ihany jerentsika amin'izao fotoana zao Jodasy hitanao le lainga tsara lahatra ho io lazainy io Jodasy hitanao miezaka foana izy ny fanahin'Andriamanitra moa mazava ho azy Jesosy zay miresaka amin'ny Jodasy manambara azy fiainana manambara azy fahamarinana efa nilaza tamin'ny Jodasy manokana hoe zange tonga mba hanananao fiainana sady hanananao be dia be dia Satana raha ohatra ka olazaintsika zany hoe tsy marina mitavozavoza akory le izy fa niraisiny Jodasy hoe marina mitavozavoza dia resiny lainga tsara lahatra zay manambara amin'ny Jodasy hoe Jodasy satria ianao mpangalatra raha ohatra hoe amidinao ane Jesosy amin'ny vola 30 sekely 30 dia hitanao fa afaka manao zavatra ianao amin'izany sekely 30 zany ho hitanao fa afaka mamaly faty ianao tamin'ile tadidinareo le menaka alabastara iny tamin'iny Jodasy efa niteny hoe satria lafo be iny Jodasy niteny tamin'izany fotoana zany hoe tokony amidy ange ty menaka ty fa dia amin'izay izay vola azo ho zaraina ho amin'ny malahelo dia
Zany fotsiny lazainy hoe tokony amidy ty menaka sarobidy ty ary zaraina ho amin'ny malahelo. Dia nefany tsy zany. Je tenen'i Jesosy izy hoe ianareo manana olona mahantra, ianareo manana olona malahelo foana. Fa ty menaka ty dia tokony hosorana amiko, mety indrindra nataon'ilay ramatoa io. Ary au contraire ary zay nataon'i Maria tamin'izany fotoana zany dia holazaina naiza naiza hoy Jesosy hitorinany ty filazantsara ty dia ho resahana foana hoe nanositra menaka tamin'ny tongony i Maria. Zany rehetrarehetra zany nolazaintsika kely satria nitiako tenenina hoe mpangalatra Jodasy. Mety hoe te amalifaty izy. Nieritreretiny hoe lazainy satria ny devoly miteny aminy hoe io Jesosy io ange ka mandany vola fahatany fotsiny. Io Jesosy io ange angambany izy tsy le Messia. Angambany izy ohatry mandainga fotsiny. Jereo ane raha ohatra ka tokony namena malahelo zao le vola dia tokony hoe maromaro kokoa. Dia rehefa avy eo mety hoe afaka mamalifaty ianao koa. Mazava ho azy tsy voasoratra ao amin'ny Baiboly zany fa eritreretintsika fotsiny hoe zany angamba nety nahatonga ny Jodasy nieritreritra hoe tena mandray fanapahan-kevitra fa andeha hivarotra an' Jesosy amina vola sekely 30. Dia rehefa vita zay dia nanenina nefa ny Jodasy. Ny devoly ry havana dia tsy miraharaha izy. Ianao ampiasainy zany hoe mpiara-miasa nareo. Fa izy tsy miraharahanao, tsy miraharaha ny tombotsoanao, ny tombotsony ihany azy fantany. Fa ianao tsy raharaha. Au contraire ary nasainy nangalatra Jodasy dia rehefa avy eo nanino nasainy namono tena. Nanenina dia namono tena. Voalohany halatra, faharoa vonon'olona, fahatelo rehefa tena maty Jodasy dia tsisy ninona lazainy intsony ange tapitra hatreo ny androny, tapitra hatreo tantarany. Afa-baraka izy, afa-baraka ny fianakaviany. Zany eo ihany fa araka ny tenin'Andriamanitra dia hoe fa loza ho an'izany olona zany mety kokoa aminy raha ohatra ka tsy teraka izy. Fa loza tsisy ohatr' zany, ohatrany hoe mety kokoa tamin'izany olona zany raha ohatra ka nasiana zioga dia nalatsaka tamin'ny rano izy. Loza ho an'izay aviany fanafitonana ozy izy ny Baiboly. Loza ho an'ny Jodasy. Ry havana malala ao amin'ny tompo, tandremo. Amin'ny manaraka, rehefa ohatra ka te hampiasa anao ny devoly, andray ohatra ihany satria felana moa zany no hitako miresaka amiko eto. Raha ohatra felana mipetraka tsara eo amin'ny salony dia ny devoly anefa sady tsy tia felana izy tsy tia samy hivadiny ihany koa. Tsisy nizaniza tiantsika mianakavy. Dia samy sy felana samy mipetraka eo amin'ny salon mijery télé ohatra. Dia omeny ny devoly saina kely felana hoe ndana ange, ndana manany any samy. Raha ohatra tsy songonao sofiny io dia ho tezitra izy. Dia raha tezitra izy dia miteniteny foana. Dia raha miteniteny foana izy dia ahita loza. Dia rehefa zany dia faly be hoy ny devoly. Dia mandainga amin'ny felana izy hoe felana ny tiany ampiasainy hoe ndana felana, ndana felana, ndana felana, ndana felana, ndana felana. Dia raha ohatra ka tsy miaino le fanahy masin'Andriamanitra felana ka manaiky an'izay lazainy devoly dia lasa tokoa manongo ny sofiny samy. Dia rehefa avy eo
dia rehefa mandeha araka ny planiny devoly izy dia izy faly fa nefany a samy ho tezitra dia rehefa tezitra samy dia mety hamely totondry amin'ny felan'akory ary dia arak'izay teneniko zay hoe raha sanatry amin'ny anaran'i Jesosy tsisy zany fa ohatra fotsiny fa ny tiako tenena hoe raha ohatra ka mitohy zany a dia eto Maurice misy olona ndao avelantsika io felana samy fa raha isika ny ohatra tena zava-misy hitantsika teto Maurice nisy olona mivady teny Soiaka ngasa chemin grenier zay dia satria araka nefa lazaiko teo ny devoly sady tsy tia an'le rangahy no tsy tia an'le ramatoavadiny dia te hamono an'zareo izy araka ny toetrany araka ny asany dia izy mamono sy mandringana dia nampiasain'le ramatoa dia nampiasain'le rangahy izy mivady natao niara-miasa aminy nanontany le ramatoa efa aiza daholo ny vola dia le rangahy hoe efa lasa nisotrony toka sa nisofony môly sa tsy hita hoe nakaiza le vola dia naka tournevis le ramatoa dia iny nitsobony teo amin'ny kibon'le rangahy dia maty le rangahy azonareo raha te hamono an'le rangahy devoly dia izy tsy afaka nanao an'izany mivantana fa izy nampiasa an'le ramatoavadiny nandray tournevis nitrebika an'iny tamin'ny kibon'le rangahy dia zay nampatonga le rangahy maty dia tahaka izany ihany koa amin'ny manaraka rehefa ohatra ka mitady iteny amin'ny felana ny devoly hoe ataovy an'izao samy na ohatra hoe tsy samy fa ohatra izy koa nge tsy tia anay raha hoe ataovy an'izao tanjona lalao baraka tanjona dia felana tonga dia mamaly hoe non satana aza mampiasa anay ianao nda nataovy ny asanao raha ohatra ka vitanao fa fantatro hoe ianao rery ange tsy mahavita an'izany dia za aza ampiasana za manomboka androany dia tsy manaiky mampiasainao dia tsika rehetra koa tahaka an'izany ry havana malala rehefa mandray décision tsika manomboka amin'izao fotoana zao dia tsarovy foana hoe raha ohatra ka avy amin'Andriamanitra zany dia teneno fa mahasoa io fa mampisy voka-tsoa io fa raha ohatra hoe araka nefa nampianarina antsika androany hoe avy amin'ny satana io dia marina mihitsy ny felana lazao anazy hoe anivoako ianao ry satana tsy anaiky ampiasainao tsony za ndray dia tsy raha te handratra amin'ny felana dia ianao manao an'izany fa tsy za akory azafady tsy vitan'izany ihany fa mila mandray fanapahan-kevitra mihitsy tsika ry havana tena mila finiavana ary mila fahazarana fa tsy iaino ny lainga tsara lahatra tsika ahoana moa nahafantarantsika hoe avy amin'Andriamanitra izany teny izany ary ahoana nahafantarantsika hoe lainga tsara lahatra izany fiteny izany dia mila fantatsika hoe inona lazain'ny baiboly satria ny baiboly dia tenin'Andriamanitra ny teny rehetrarehetra ato ry havana manomboka amin'ny Genesis ka hatramin'ny Apokalipsy na fanambarana hoy isika malagasy dia teny manan-kery teny mahasoa teny manova fiainana avokoa ho antsika rehetra amin'izao fotoana zao eto Maurice noho ny fisian'ny coronavirus dia nanomboka lockdown zahay ary hatramin'ny 5 volana marsa hono hitantsika mivaovao ihany koa any Frantsa dia misy lockdown noho ny antony io ihany any Italie koa ary any Madagasikara resaka tamin'ny lanto tamin'ny Fakomaly dia niteny tamiko izy raha ohatra ka mitohitohy zao dia angamba mety hisy lockdown ihany koa aty Madagasikara aty Majunga na lockdown na tsy lockdown tsy mampiova ny tenin'Andriamanitra
anan-kery eo amin'ny fiainantsika zany zay planin'Andriamanitra zay hevitr'Andriamanitra zay neverany antsika dia ho tanteraka zany raha ohatra ka tahaka Mosesy tahaka ny Joshua manaiky iaigny zay lazainy fanahin'Andriamanitra amin'ny fanahintsika isika ary iteny zay rehetra rehtsika ary zay lazainy vavantsika mazava ho azy dia ino no ataontsika dia ho hitantsika eo ny vokany. Tia ampahery anao araka nefa lazaiko teo tsy manova ny hevitr'Andriamanitra tsy manova ny planin'Andriamanitra aminao zay manjo atsika amin'izao fotoana zao. Te hiteny manokana ho atsika eto Maurice ho an'izay manana zanaka anao pesaka rapitso mipesaka eto Maurice ry havana dia mitovy amin'ilay antsointsika hoe CPE any Madagasikara. Mety mieritreritra na le ray aman-dreny na le zaza hoe dia ahoana zany so dia marina fa na manao masitsika na mampiasa sanitizer foana na manao social distancing zany akory tsy manakana efa lazaina foana zany efa lazaina foana zany efa ambara ombenimbeny nefany mbola mparitaka foana le virus na dia izany aza zany hoe ny tiako tenenina mampirisika atsika rehetra mandraisa le torohevitra mankatoava ny torohevitra zay lazaina antsika mampiasa masque mampiasa hand sanitizer mampiasa social distancing sy ny tariny fa akoatra zany lazao amin'ny fanahinao ataovy reny ny fanahinao fa ianao dia zanak'Andriamanitra. Izy ilay efa niteny hoe omba sy hiaro anao. Anisan'ny atsiarovako an'le ankizy namanay antsoina hoe lalainao am-piangonana zay ity. Salamo 4:7 7. Salamo toko 4:7 7. Dia milaza amintsika hoe ny anjelin'i Jehova mitobo manodidina izay ny anjelin'i Jehova mitobo manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Zany hoe raha andeha tsy ho an'ilay ankizy anao pesaka rapitso ihany fa ho anao ihany koa atsika zay tsy maintsy mivoaka ny trano noho ny antony maro samihafa dia aza matahotra mila mahareny fanahintsika la efa lazainy fanahin'Andriamanitra dia mila miteny ny vavantsika manao hoe ny anjelin'i Jehova mitobo manodidina izay matahotra azy tahaka anao ka miaro azy. Vao nataoko io satria omaly sabotsy omaly zay satria ny anaranay manomboka amin'ny P dia anjaran'ny P no afaka mivoaka omaly sabotsy io. Niteny tamin'ny samy mavadiko manao hoe ianao nge tsy voatery mandeha aza mandeha ranga tsy maninana tsy mandeha mivoaka ary ianao dia izy nefany za misy zavatra tokony hovidiako za tsy maintsy andeha dia bon rehefa tsy maintsy andeha ianao zany de toute façon na ho an'ny samy mandeha na ho ana ato an-trano dia ilaina foana le izy. Dia efa nanomboka miteny io mandresy lahatra amin'ny fanahiko hoe Jesosy niteninao manao hoe ny anjelin'i Jehova mitobo manodidina izay matahotra azy. Ny anjelinao Jehova ataovy mitobo manodidina ny samy ka miaro azy amin'ny virus
miaro azy amin'ny accident, miaro azy amin'ny mety ho fitaka, miaro azy amin'ny olon-dratsy, miaro azy amin'ny zavatra ratsy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Dia tahaka izany ihany koa marina fa hoe atao trano Jehovah. Fa nefany na zany na tsy zany, ilaiko ny anjelinao hitoby manodidina, ilaiko ny anjelinao hamonjy, ilaiko ny anjelinao hiaro amin'izay mety ho ratsy rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Marina mihitsy ny zao, nous sommes enfants de Dieu. Eto am-pamaranana ry havana dia averiko indray fa ny tenin'Andriamanitra dia manan-kery. Ny tenin'Andriamanitra tsy hiverina foana ny aminy raha tsy efa mahatateraka izay nanondrana azy. Ninona lazain'Andriamanitra mikasika anao ato amin'ity teny ity? Ninona lazain'Andriamanitra mikasika? Ninona lazain'Andriamanitra mikasika ny fanahinao? Ninona lazain'Andriamanitra mahakasika an'ity tontolo iainantsika ity? Tontolo manodidina antsika eo akaiky, tontolo manodidina antsika lavidavitra an'izao tontolo izao ity. Ninona mahakasika ny lanitra? Ninona mahakasika ny tany? Ninona mahakasika ny ranomasina? Ninona mahakasika ny elo? Dia ho tanteraka daholo izany rehetrarehetra izany. Soa fa zanak'Andriamanitra tsika, soa fa afaka maheno fanan'Andriamanitra miteny amin'ny fanahintsika tsika, soa fa manana fampanantenana be dia be mahakasika ny zavatra rehetra izay mety ho lalovantsika mandritra nyity dia izay arahantsika amin'Andriamanitra ity atsika. Dia afaka lazaintsika foana ninona zavatra mitranga eo amin'ny fiainantsika, n'aiza toerana misy atsika, dia afaka lazaintsika foana, afaka eo am-bavantsika foana, afaka aloky ny vavantsika foana ny tenin'Andriamanitra. Ary io tenin'Andriamanitra io no anova ny fiainantsika. Io tenin'Andriamanitra io no anome vahaolana ho antsika amin'ny alalan'ny torolalana na amin'ny alalan'ny zava-mahagaga. Tsy voafetra satria Andriamanitra tsy voafetra ilay Andriamanitra tompontsika. Hitanareo zavatra tsara izay fantatro satria lazain'ny tenin'Andriamanitra ato amin'ity ary efa reny fanahiko. Dia ity tenantsika ity dia tempolin'Andriamanitra. Izany hoe ny fanahy masin'Andriamanitra mitoetra atao anatintsika. Izao ry havana ny zavatra tena mba mahagaga anahy. Tsika rehetrarehetra samy mikarakara ny tranontsika daholo. Indraindray ary ny tranontsika karakaraintsika kokoa. Ny tranony tenantsika, tranontsika ara-nofo, karakaraintsika kokoa noho ny tranon'Andriamanitra, izany hoe ilay fiangonana ivavahantsika, izany hoe tranontsika ara-panahy. Fa na tranontsika ara-nofo na tranontsika ara-panahy dia karakaraintsika foana. Fafana foana isak'izay mihetsika. Izany moa ry felana, manao louvrage. Fafana foana, asiana voninkazo kely, karakaraina, asiana rideau vaovao, lokoina. Ty zao loko fotsy dia rehefa amin'ny desambra angambany io ho lokoko indray, indraindray hovana ilay izy lokoina mavo. Tena karakaraintsika ny tiako tenenina. Dia tahaka izany koa ny fiangonana misy atsika. Izaho manokana mahafinaritra anahy ary tena fifaliana ho ahy moa izany ampanetretena. Raisiko hoe ampanetretena hoe adidy no mikarakara ny trano n'Andriamanitra, ilay tranoko ara-panahy. Dia izao no tiako tenenina. Ty tenantsika ity dia tempolin'Andriamanitra. Ny fanahy masin'Andriamanitra mitoetra atao anatintsika. Fantaniana mipetraka ary. Moa ve tsy karakara ny tempoliny ilay fanahy masina mitoetra ao anatin'io tempoly io? Afaka misy mamaly avy ianareo.
mino marimarina mihitsy fa mikarakara ny tempolony ny fanahy masina. Dia ny fomba fiasaina miteny amin'ny fiteny tsy fantatra fa zany resantsika amin'ny fotoana manaraka indray. Tamin'ny mbola teto tany Jesosy dia nakany amin'ny tempoly. Misy fotoana izy tena ndroany daholo le mpivarotra ondry, le mpanan-kaly vola. Fa satria nilaza koa izy tamin'izany hoe ny teny tempolin'Andriamanitra, ny tranoko i Jehovah dia natao ho trano fivavahana ho an'ny firenena rehetra. Fa ianareo kosa manao ny tranoko tahaka ny zohy fieren'ny jiolahy. Ty tranon'Andriamanitra ty ry havana dia natao ho trano hivavahana ho an'ny firenena rehetra. Zay manokana moa zany dia mivavaka ho an'ny firenena Mauritiana, mivavaka ho an'ny firenena malagasy sy ireo firenena hafa ihany koa. Dia miezaka, tsy miezaka moa zany fa ny tokony ho izy dia azo atao ho zohy fieren'ny jiolahy ty tranon'Andriamanitra ty. Dia araka ny efa lazaiko teo tsy tsika ihany mikarakara nyty tranon'Andriamanitra ty fa ny fanahy masina ihany koa dia mikarakara ny tempoliny. Amen. Noho izany ry havana dia ampirisiako ianao, tena ampirisiako farak'izay aingana amin'izao fotoana isiany lockdown zao dia manana fotoana tsika enaro mezaha farak'izay vitanao, tena ataovy zava-dehibe eo amin'ny fiainanao ary ataovy amin'ny maharetany tiako tenenina, tena ataovy zava-dehibe tena asio finiavana. Fa satria ilay izy raha tsy asianao finiavana dia mety hoe manomboka ianao dia mitsahatra ena tenatenany eny. Fa tena ampirisiako ianao tena manombo ary mahereza fa zay maharitra hatramin'ny farany io izy ny tenin'Andriamanitra no vonjena. Tsy hanenina ianao rehefa misy fotoana zay andalovanao zavatsarotra dia ny tenin'Andriamanitra zay efa renao, ny tenin'Andriamanitra zay mitoetra ao anatin'ny fanahinao dia iny no lazain'ny vavanao. Satria araka ilay teneniko teo, mila fantatsika marina, tsy marina mitavozavoza fa marina dia marina dia marina dia ny marina hatrany. Dia ninona lainga tsara lahatra zay kasainy dia voly atao dia tsy hiaino an'izany mihitsy tsika satria efa resy lahatra famarinana zay ao anatin'ny fanahintsika miteny amin'ny alalan'ny vavantsika dia iny no hiainotsika, dia iny no tanterahantsika, dia iny no ahatonga antsika ahita vokatsoa, iny nampahatonga antsika hanana fiainana sady hananantsika be dia be. Amen. Ohatra kely tiako lazaina alohan'ny hamaranantsika an'ity fotoana ity dia izao. Asa moa zokinay nahita ny lanto aho teo fa tsy fantatro miary raha miaino amin'izao fotoana izao na ahoana. Fa efa mampiomehy anay foana izy ity dia afaka zaraiko aminareo. Rehefa ohatra ka miteny amin'izareo hoe jereo any amin'ny Western Union na hoe jereo any amin'ny Ria dia izy tonga dia misaotra avy hatrany. Mbola tsy mandefa kody akory dia efa miteny izy misaotra tahin'Andriamanitra ianao mitombo be dia be, tombo be dia be, mitombo be ny alany, mitombo be ny alany, mitombo be ny alany. Tsy mila miandry akory izy hoe rehefa avy izy vao manontany hoe ndraindray moa zany manontany, ndraindray izy tsy mila manontany akory fa tonga dia miaino fotsiny. Dia iarahantsika mahita na hoe iarahantsika maheno fa matetika misy filaharana be dia be any amin'ireny toeran'ireny. Indrindra moa ny any Majunga dia tsy kivy mihitsy izy, tsy ketraka, ndraindray hony tapakandro manontolo izy miandry eo ihany dia izy tsy kivy tsy satria efa fantany hoe tena any zay le zavatra dia tena ninona ataoko
dia ajanoko aloha satria iny zava-dehibe amiko le any amin'ny sipema ny antsoina zareo azy any Mahajanga le sipema le ria zava-dehibe amiko amin'izao fotoana zao dia ny tiako tenena amintsika hoe rehefa eny zokinay zay dia mampisy tsika mampisy fanantenana eo amin'ny fiainana zany iny a mampahery anazy na dia miteny azy ny devoly hoe non ianao tsy manam-bola ange androany ianao tsy manam-bola androany ianao tsy manam-bola androany ahoana zao nahafahanao mandoa zay jirama ohatra dia tsy rarahany mihitsy zany lazao zay lazainao satana lazao zay lazainao devoly fa ny fanahiko efa nandre za efa mahafantatra hoe efa nilazainy zandrinay hoe efa any le zavatra dia zay zany dia tokony zany koa rehefa mivavaka tsika araka ny jaune voalohany epistily voalohany soratany jaune toko 5 epistily voalohany soratany jaune toko 5 andininy 7:10 hatramin'ny 7:10 eto am-pamaranana vakitsika eo amin'ny anaran'i Jesosy epistily voalohany soratany jaune toko 5 andininy 7:10 ka hatramin'ny 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy efa mahita ve nareo ry havana zao le izy iarahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy andininy 7:10 ary izao ny fahasahinana anantsika eo anatrehany izao ny fahasahinana anantsika zasy ianao eo anatrehany raha mangataka zavatra araka ny sitrapontsika dia miainao tsika izy ary raha miainao tsika izy raha fantatsika efa miainao tsika izy na inona angatantsika dia fantatsika fa azotsika izay angatantsika aminy zany hoe ny assurance zokinay rehefa mahazo an'le code izy dia ninona zavatra mitranga ao dia tsy rarahany zany fantany fotsiny hoe zava-dehibe aminy le vola na filaharam-be manomboka maraina mandra-paharivan'ny andro aza dia tsy mahakivy tsy mahaketraka azy zany ndraindray tsy azo ny androany fa misy zavatra tokony atao dia verina indray izy rapitso ndraindray izy miverina indray raha afaka apitso rehefa ohatra hoe tsy manam-potoana fa tsy kivy izy tsy ketraka falo ny fony misy tsika eo amin'ny tareny misy tsika eo amin'ny olona satria izy efa nafantatra hoe voavaly zay ny olana dia tahaka izany koa tsika tsy mila kody fa tsika mila mahafantatra an'io efa nataoko amin'ny teny menamena io izy ry havana raha fantatsika efa miainao tsika izy na inona angatantsika dia fantatsika fa azotsika izay angatantsika aminy dia marina mihitsy ny mifelana tahaka ny zokinay teo androany eo zao ohatra mbola voantazo dia tsy kivy sy kezaka satria mivavaka amin'Andriamanitra dia fanan'Andriamanitra miteny tamin'ny fanahiko hoe fa nibiakapoka tamin'i Jesosy manasitrana anao manasitrana ny rofinao rehetra dia tahaka ny zokinay misaotra Jesosy za mbola tsy mahatsapa ny vatako moa zany mbola ohatrany mbola marary ohatrany hoa satria tsika tsy marary satria ny tena marina dia ny diakapoka tamin'i Jesosy efa manasitrana ny rofintsika rehetra ohatrany hoe fe fotsiny ny fe tsy voatery hoe ho marina asainy devoly ohatrany hoe filinina fotsiny antsika ohatra mitady arary zany dia na mitady arary na dia hoe inona lazainy dokotera dia tsy maninona mihitsy zany fa za efa misaotra mbola somary mangotsikotsiko ty mbola somary mangotsikotsiko ty tsy mampaninona anazy zany fa fantatro fotsiny dia misaotra Jesosy fa efa sitrana misaotra Jesosy fa efa sitrana tahaka ny zokinay mety hoe tsy ho azoko eo ny hoe io fa tsy manina andrasako ihany andrasako mandra-patoandro ny andro andrasako mandra-paharivan'ny andro raha tsy azoko androany ho azoko rapitso
raha tsy azoko raha-piso fa ny zavatra fantatro fotsiny a dia tsy maintsy mahazo valim-bavaka zay angatahako amin'ny tompo a dia omeny aho dia zay zany dia zay ihany ny fantatro. Amin'izao fotoana zao a manana fotoantsika ianaro ny tenin'Andriamanitra, avereno ny tenin'Andriamanitra, avereno ny tenin'Andriamanitra. Hitanareo tahaka ny maninona moa tsika rehefa miady na ohatra ny hoe rehefa miteny aho zao sa mainoy ange felana enoy ange dia rehefa miteny dia volume-ny felana zao indrindra rehefa miady kazao ane kazao ane kazao ane kazao ane kazao ane kazao ane. Dia tahaka izany ihany koa fanan'Andriamanitra miteny a dia voly miteny a satria ny tanjony ho dia ahatonga amin'ny fanahintsika aheno anazy dia mila mitenysika mafy kokoa mafy kokoa mafy kokoa mafy kokoa dia avereny foana le teny avereny foana le tenin'Andriamanitra mba tena raketako am-poko ny teninao ho Davida mba tsy hanontako aminao. Farany tena farany ao amin'ny Salamo toko fa 7:70 Salamo toko fa 7:70 andininy fa 5:20 afaka soratana ve felana azafady. Salamo toko fa 7:70 andininy fa 5:20 Davida miteny hoe taloha tanora amin'izao antitra fa za mbola tsy nahita marina adino ary za mbola tsy nahita hoe voatery mangataka mofo izy. Ataoko paraphrase fotsiny le izy fa satria moa sy inona le izy ny anarako tamin'ny teny anglisy tamin'izany fotoana zany. Salamo toko fa 7:30 andininy fa 5:20 zay ilazany Davida hoe taloha izy kely amin'izao izy efa antitra. Mankasitraka tompo Gilbert fa izy mbola tsy nahita ny zanaka marina adino, mbola tsy nahita izy hoe tsy ampy sakafo zanak'Andriamanitra. Dia araka n'izay lazainy Davida, lazainy Joba, riza ve ao? Lazainy Joba tamin'izany fotoana zany hoe fa velona lay mpahary ahy. Lazainy Paoly ao amin'ny Filipianina toko fa 4 andininy fa 13 mahefa ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy. Ary inona ny renao amin'izao fotoana zao? Inona ny lazainy fananao aminao? Iverenantsika kely lay teo fantanina napetratsika tamin'ny voalohany. Ny fananao hoe efa nahare hoe zanak'Andriamanitra ianao, na hoe ny fananao hoe mahare fa zanak'Andriamanitra ianao. Raha ohatra ka eny arahaba soa arahaba tsara, raha ohatra ka tsy maninona mihitsy fa afaka manomboka androany ianao, lazaiko anao ao amin'ny zone tonton Christian miarahaba tompoko, mankasitraka tompoko. Tonton Christian ry havana ny tonianay tao amin'ny campus Crusade for Christ, tao amin'ny campus pour Christ. Dia anisany nampianatra anahy, anisany nampiasain'ny tompo na tonga anahy ho tonga amin'izao toerana mampisy anahy amin'izao fotoana zao. Misaotra indrindra tonton Christian, misaotra indrindra ny amin'ny fampianarana be dia be zay, misaotra indrindra ny amin'ny vonona fafinao teo amin'ny fiainako. Dia ny tompo lay manakarepasoavana amaly fitianao araka ny habeny ao amin'ny Jesosy Kristy tompontsika. Amen. Dia lazaiko teo mahefa ny zavatra rehetra ao amin'ilay mampahery ahy. Ny fananao ve mahare fa zanak'Andriamanitra ianao? Raha ohatra hoe tsy mivaly teninao,
dia hitantsika ao amin'ny jaona toko voalohany 9:12 fa izay rehetra nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia ireo izay mino ny anarany. Fa izay nandray azy dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra dia ireo izay mino ny anarany. Ianao raha ohatra ka mino ny anarany, raha ohatra ka tsy mbola nandray azy ho tompo sy mpamonjy anao, dia afaka ataonao zany amin'izao fotoana izao. Zany hoe mila mino ianao fa Jesosy Kristy, ilay zanak'Andriamanitra velona, ilay zanak'ondrin'Andriamanitra tsy manana kilema, dia nandasaka n'ilay rano soa teo amin'ny hazo fijaliana mba ho fanavotana anao. Dia rehefa mino an'izany ianao, anofony anekena ozy ny ten'Andriamanitra ary amin'ny vava, amin'ny fony inona azafady ary amin'ny vava no anekena. Dia izay indrindra hoe mila manaiky amin'ny vavanao ianao, mila mino amin'ny fonao ianao ary mila manaiky amin'ny vavanao ianao hoe manomboka izao Jesosy malalo dia mandray ianao ho tompoko sy mpamonjiko, manomboka izao dia atolotra ianao ny fiainako, dia izay sitrakao ane no atao. Izay rehetra lazainao manomboka amin'ny Genesis mandra-pahatonga ny izay rehetra teninao ato amin'ity baiboly ity ho anahy, izay rehetra mbola tianao tenenina mivantanamiko amin'ny alalan'ny fahitana na amin'ny alalan'ny révélation, dia ho tanteraka amiko daholo anie zany rehetrarehetra zany. Dia rehefa ohatra ka manaiky an'izany ianao dia omeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Dia rehefa nahazo hery ho tonga zanak'Andriamanitra ianao ilay mino ny anarany io, dia mino fa amin'izao fotoana izao efa milaza mifanahinao ny fanahin'Andriamanitra, efa milaza mifanahinao ny fanahy masina fa zanak'Andriamanitra ianao, dia efa mino ianao amin'izao fotoana izao. Efa mahare ianao amin'izao fotoana izao dia mivaly teninao eny, misaotra tompoko dia raina ny tompo voninahitra ho an'Andriamanitra rery ihany. Dia mahazotory havana mamerina fisaorana be dia be ho antsika rehetrarehetra, misaotra indrindra tamin'ny fiarahana teto androany, misaotra indrindra ny amin'ny finiavanao hianatra ny ten'Andriamanitra, finiavanao ampiatra ny ten'Andriamanitra, finiavanao ino fa hahita vokatsoa ho amin'ilay ten'Andriamanitra aloka amin'ny vavanao ianao, eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny manodidina anao, eo amin'ny mpiara-monina misy anao sy eto amin'ity izao tontolo izao misy antsika ity. Dia satria rehefa manaiky an'izany ianao dia hitatra ny ambandain'ny fanjakan'Andriamanitra, dia vetivety foana dia ho avy Jesosy dia andray anahy, andray anao. Raha ohatra ka tsy mifankahita eto amin'ity fotoana sika dia mino tsika fa ho avy ny fotoana mbola eo nandrayntsika rehetrarehetra ny an-danitra. Fa ny tiako tenena hoe aza mangataka-andro ry havana, araroty dia ny mbola misy ny fotoana. Ianaro ny ten'Andriamanitra, resao ny ten'Andriamanitra, ataovy mare izay lazainy fanahy masina ny fanahinao, dia iny nolazainao ahafahanao mandresy lahatra ny hafa ihany koa amin'ny anaran'i Jesosy. Amena hiara vavaka tsika tompoko. Jesosy tompo malalanay io, misaotra anao indrindra zahay fa Andriamanitra lehibe tokoa ianao. Misaotra anao zahay fa mitoetra eo amin'ny seza fiandriananao ianao. Misaotra anao zahay fa mitoetra mifonay tsirairay avy ianao. Misaotra anao zahay fa mitoetra manan-kery eto amin'ity fotoana ity ianao, eto amin'ity fotoana ity ianao, ary mitoetra manan-kery eo amin'ny seza fiandriananao mandrakizay ianao. Misaotra anao zahay tompo fa manana ny hevitra heveranao anay tsirairay avy rehetra zahay, dia hevitra hitondra fiadanana fa tsy loza, ahafahanay manana fanantenana
na misy coronavirus Jesosy na tsisy coronavirus Jesosy na ho afaka rapiso zany na ho afaka raha afaka piso dia ny teninao tsy verina foana any aminao raha tsy efa mahatataraka raha tsy efa mahatateraka izay efa naneranao azy eo amin'ny fiainanay eo amin'ny manodidina anay eo amin'ny firenenay eto amin'ity tontolo misy anay ity amin'ny asanay rehetra dia ho tanteraka tokoa anie zany dia Jesosy eo mpisaotra anao zay fa mino zay fa zany tokoa ny ho tanteraka dia ny ampisonay tompo malalo izay apetraka eo am-pelantananao saoranay anao zay satria araka ny efa lazaina teo dia ny fonay feno toky ny fanahinay feno toky dia ny vavanay feno teny dia tsy ho kivy tsy ho ketraka izay isan'andro isan'andro miatrika amin'ny fiainanay satria fantatray fa ianao lay tsara sady mpanao ny tsara ianao no mitantana amin'ny fiainanay dia misaotra indrindra Jesosy eo apetraka fiainao am-pelantananao ny rapisonay ny hoavinay ray manontolo dia voninahitra ao anie Jesosy malalo izay rehetra ho ataonay dia izay rehetra tsy avy aminao Jesosy malalo dia didinay amin'ny anaran'i Jesosy tsy manan-kery tsy manam-pahefana eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy amen mamerina fisaorana sy fankasitrahana tompoko dia tahiny tompo daholo tsika mianakavy mirary herinandro sambatra ho antsika rehetrarehetra daholo dia mankasitraka tompoko tahiny tompontsika mianakavy amen veloma tompoko